Ok, ravoravo fanoaja amitsika jiaby koa nankia matonaly tiky. Mipody eto ndraiky koa atsika niany joma fa folo ny volana Mai 2024. Kabary mandalo amin'ny tanàna amle kabary kimojangaya, kabary kimahabibo andro andesatsika nany vaovao ty matonaly tiky. Akory alitsika jiaby. Wassalamu alaikum. Misy vahiny avy aminantsika eto boka eo raisitsika anatin'le vaovao mandia anatin'ny kabary mandalo amin'ny tanàna ty. Mangala place tsara, mitandrignesa tsara boko manente tsara fa maromaro zaka mbo ambarane nanareo am radio télé nakay eto. Tamin'ny districtny Majunga 2 lasa fakara nanadaro koa le mamangomango tsaiky. Kabokaboendreo tsaiky kely tsaiky mbo tsy ampy taogno kabokaboendreo karaha le tsy zaza nateraka karaha le zaza tsy tina kabokaboendreo jusque raiky ty natinente tamin'ny district Majunga 2 tao kabary nandalo io fa sitraka raronjatovo atsika tsy mijanona ela amle korana fa ambelao sitraka hitantara azy. Maty noho ny vonina taona lehilahy iray azy tsy tovavy kely vao fito taona monja tao amin'ny commune Mahajamba usine district ny Mahajanga faharoa ity raha ny voalazany ireo tompon'andraikitra. Taorianan'io vonina azo azy io dia narary andro vitsivitsy ity tovavy kely ity ka nitarika hatramin'ny fahafatesany izao. Ya ny zava-nisy moa zany tao amin'ny commune ambanivohitra Mahajamba dia nisy an'izay tranga zay tokoa dia ny nafatesana zaza iray sahabo fito taona teo eo. Raha ny tatitra tonga aty aminay io zaza io dia novonona lehilahy mpivarotra iray rehefa nilalao teo akaiky ny fivarotany. Dia hoe izay zavatra izay zany no somary nasositra azy natonga azy hikasy tanana namono ary nanitsaka an'io zaza io. Dia rehefa niaran'izay erisetra izay io zaza io dia narary ny tany anatiny ary nisy fanaintainana zany tamin'ny vatany. Ary rehefa tany amin'ny taraina tany amin'ny dadabeany moa izy dia teo zany no nanomboka nampitandrina le dadabeany raha maninona dia zanako ty dia tsy miala aminao mantsy an'ilay ata olona nahavanana an'izay zavatra izay. Rehefa nandeha ny fitsaboana nandritry ny herinandro dia maty ny omaly io zaza io. Ny alakamisy fahasivy volana Mai taona 2024 no namony ainy io zaza io ka nampitroatra ireo fokon'olona tao an-toerany. Nisy avy hatrany ny andraikitra niraisin'ireo tompon'andraikitra. Teo zany nanomboka niteraka n'ilay disadisa tao amin'ny renivohitry ny commune io ary dia nitarika ny vahoaka somary naneho ny fahatezerana nanoloana an'izay tranga nisy izay ary nandraisan'ireo tompon'andraikitra tao toerana tao anivon'ny commune ny andraikiny mba hampitonina n'ireo vahoaka reo voalohany indrindra satria manoloana an'izay atao hoe zava-nisy izay namozana ny ain'ilay zaza io dia saika hitroatra ny vahoaka zany. Kanefa moa zany dia isaorana lehibe etona ny fahendren'ny vahoaka tao amin'ny commune Mahajamba nanoloana zavatra zay fa dia tony ihany izy ireo ary nizotra tamin'ny mpilaminana tanteraka ny dingana rehetra na ny procédure. Zany hoe raha fehezina dia efa minamina ny toetra raha ary voafian'ny tompon'andraikitra ny fotony na dia somary niteraka ihany ary alahelo teo amin'ny vahoaka zany amin'ny ankapobeny. Efa voatazona eny anivon'ny mpitandro ny filaminana moa io lehilahy voalaza fa nahavandoza io amin'izao fotoana izao izay anatanterahana fanady adina. Tamin'ny districtny Mojangaya 2 tao nisy kabary raiky nandalo tamin'ny tanàna teo iny namezanainanareo kabary mandalo tamin'ny tanàna voalohany fa karaha le nambarako koranaka tamin'ny voalohany teo hoe raha ty nainanadary tamin'ny district Majunga teto foky tany Tanambao tema koa tsaroatsika nomaly nisy vaovao naboaka anay tamin'ny télé teto nisy tsaiky ny kabokaboendreo boka eo dorandreo motro tamin'ny foky tany Tanambao tema tao jusque tsaiky io toira koa fa toira tsaiky io nandeha le affaire nandeha paka amin'ny polisy amin'ny CDF atsika mivola zeo ty raha io fanavy amin'ny polisy mandeha fanadedina tao amin'ny polisy reo mikasiky nany raha ty. Sitraka raronjatovo karakory iny toy ny kabary mandalo amin'ny tanàna. Ity vehivavy ity no voaroroy ho navandoza nandoro sy nampijaly ilay zazavavy kely vao 1 taona monja tao amin'ny fokotany ny Tanambao Sotema ny alakamisy fahasivy ny volana Mai taona 2024 teo. Ity zaza ity izay voalaza fa zanadravaviny ihany noho nitezainy izy mivady nanomboka tamin'ny faha 9 bolany.
kapoka tsy fanomezana sakafo ary doro amin'ny alalan'ny plastika natsonika eo amin'ny tanana sy ny tongotra no herisetra nahazo io zazakely io nanampitrotraka ihany koa ny herisetra ara-tsainy nanambara mitandreo filaminana fa araka ny fanadihadiana natao ilay zaza dia maitsinà no nahazo ny fitombenany izay mbola tsy maina tsara ny fery ny maraina ny alakamisy io anefa dia novelesiny ity ramatody tamin'ny alalan'ny taoko fafa indray ka nahatonga azy tsy afaka nandeha anatanterahana fanadiadiana eny anivon'ny mpitandreo filaminana eny amin'ny polisy pireneny misahana ny zaza tsy ampitaona moa izy amin'izao fotoana izao ka ho atolotra ny fampanoavana tsy ho ela ok zay le kabary nandalo tamin'ny tanàna tamin'ny fokotany tanamboasaotema tao zay momba an'le afera fa atsika ikorana politika atsika candidat numéro 6 ao anatin'ny bulletin unique Afakandro Christian candidat numéro 6 nisy kabary koa nataony izy nanampy le tsaiky tojony herisetra amin'ny quartier na avy amin'ny CDF ao na avy izy nanome fanampihana ny tsaiky reo ilirany menjanahary miaraka amin'ny candidat numéro 6 Afakandro Christian ambarao jijinao nanolotra fanampina ho an'ireo zaza niarany herisetra ny candidat solom-bavambahoaka Afakandro Christian laharana fa enina ao anatin'ny bulletin tokany tsy vao androany no nanaovany ity candidat ity ny asa soa sy ny fanampina ny mpiarabelona ary izany raha teo ny andavanandrom-piaina ny candidat laharana fa enina ao anatin'ny bulletin tokany Afakandro Christian omaly ariva no nitsetika sy nitondra ny fanampina sy ny fanomezana ho an'ireto zaza niarany herisetra ireto ity candidat ity isa zavatra izay mampalahelo tokoa satria manana izy ireo ary koa manana havana nefa tsy mitantsoroka amin'izany ianareo fa niraisinareo zany adidy zany ary koa makahiry ianareo izahay Afakandro Christian zany sy ireo mpiara-miasa aminy avy ivelany Madagasikara dia manana fotodrafitrasa hijerena an'ireo zaza kamboty ary efa manao zany izahay hatr'izay ary mbola manao hatr'izao ary koa tsy vita zay efa misy mihitsy ny avy any ivelany Madagasikara ny tonga eto hijery an'ireo zaza kamboty reo amin'izao fotoana izao dia maromarona kokoa avy any Londres Angleterre miara-miasa aminay dia hoentina aty hijery any koa ireo zaza zay arany herisetra satria raha ny kamboty no andraisandreo anjara mavitrika ary tsy lavitra an'izany koa ny fitadiavana fiara-miasa mahakasika an'ireo zaza hiarany herisetra ary amiranako azy dia nitondra zavatra kelikely zahay zay voatsirambe ny tananay fanomezana an'ireo zanaka zay hiaran'izany ary eto moa zany izahay dia manainga ny fianakaviana rehetra manainga ny reny na ray aman-dreny zany mba hijery an'ireo zaza ireo mba hikarakara azy ireo hijery ireo zavatra zay mahasoa azy satria ny fananarana raha ohatra ka ny ankizikely dia nytambitamby no zavatra tena mahomby ary tena mendrika azy ireo fa tsy kapoka satria ny taona ny kapoka tsy amin'le mahakely azy ary raha mikapoka tsy kapoka izay amparatra azy akory fa mba ho fanairana fa eto zany zay manao antsoavo aoka ho raisitsika tsara ireo zaza ireo tsy zaza zay niarany herisetra ihany no anaovanay antsoavo eto fa na ny zaza zay anatokatranotsika any mba ahazo fandraisana tsara fikarakarana tsara mba ahatonga azy ireo ho tafita ary horiarehany ty firenetsika ity nitondra fisaorana ny tompon'andraikitra misahana ity ivitoerana ity amin'ny fihetsika nataony candidat solom-bavambahoaka Afakandro Christian sy makatelona ny andremafo Afakandro Christian sy ireo mpiaradia amin'ny rehetra marina hoe fotoana ny fampelezakevitra izao raha tokony izy dia mila lehibe no tena antefany izany fampelezakevitra izany kanefa moa tsy tany no mitondrany azy fa taty amin'ny fijerena manokana an'ireo ankizy zay hiarany herisetra zay tsy netreretina atao fampelezakevitra sanatria fa kosa fanomezana fahasoavana an'ireo mpiarabelona ka dia mankasitraka sy mankatelina tompoko Andriamanitra manankaream-pahasoavana ny amalsoa anareo sy ny mpiaradia aminareo rehetra nambarany ity candidat ity teto fa ifampiresaka amin'ny ireo anivelany Madagasikara sy amin'ny mpamatsy vola mba hanatsarana ny ivitoerana sy ny farim-piainany ireto ankizy hiarany herisetra ireto
efa manana ny hevitra amin'izany ny kandida sy olombava-mahoaka afak'andro Christian laharana fa 4 ao anatiny bulletin tokany. Nisy vahiny tamin'ny plateau radio télé nakay teto tamin'ny larobia Mansana tanatin'ny vaovao reo boka amin'ny centre médical Faly Avanja amin'ny lala mandeha amin'ny université ny Mojangaya iny. Nambarandreo misy consultation bojo fizana ara-pahasalamana raha ty natao bojo tamin'ny Nomaly nanaovandreo nany raha io tamin'ny centre médical Faly Avanja tao resaka aretin'ny taova-pisefona na le olo semposempotra resaka asma reny io ndreo nantendreo tanatin'ny consultation bojo io. Naro olo Nomaly Aldora Kotarlala tantareo aminay koa ny kabary nandalo tao amin'ny tanàna. Nisy 100 marary zay nanao fizapa-salamana tao amin'ny centre médical Faly Avanja dia marary ny areti-tratra avokoa ary tafiditra ao anatin'izany ny asma. Raha ny nambara ny tompon'andraikitra nandritra ny andro ny alakamisy fa 7 volana meteo no nanatanterana ilay fizapa-salamana maimaimpona teny amin'ny centre médical Faly Avanja eny Ambondrona. Nous avons plus de 200 personnes qui sont arrivées ce matin pour se faire dépister. Globalement, le cœur de cible est atteint puisque dans 90% des cas, il s'agit bien de patients qui souffrent d'asthme ou de maladies allergiques. Donc nous leur avons expliqué quels étaient les bilans à faire pour prendre en charge leur maladie. Et donc ils vont s'échelonner ensuite sur les semaines à venir. Nous avons été débordés par le succès. Et donc nous ne pouvons pas accueillir ce matin tout le monde. Et donc nous avons déjà décidé de refaire la même opération jeudi prochain, donc dans une semaine, c'est-à-dire le 16, puisqu'on est le 9 aujourd'hui, c'est ça? Donc le 16 mai, on fera également une opération, toujours pour la sensibilisation et le dépistage de l'asthme et des maladies allergiques. Voilà, et je pense que c'est vraiment très utile parce qu'on se rend compte qu'il y a beaucoup de gens qui ne sont pas pris en charge pour ces maladies. Mais le problème est de les dépister et de leur expliquer ce qu'ils doivent faire pour être pris en charge. C'est très important. Mais vraiment là, déjà la journée est de réussite puisque les gens ont compris que c'était important de se faire dépister. Ny areti-tratra amin'ny ankapobeny no nijerena nandritra ny fizapa-salamana izay natao. Misy hatrany fitandremana tokony ataon'ireo rehetra voan'izany raha nambara ny mpitsabo. Amin'ny resaka hoe retina asma zay fotsiny mantsy zao ny ataonay androany resaka asma dia mizaha ny fahasalamana momba ny areti-tratra. Dia ny maromaro ny olona tsy nahazo fa resaka hoe fizahana maimaimpona natao kanefa ny ilay araka ny teneniko hoe mila radio faire test fanampin'izay iny andoavam-bola kely fotsiny. Tamin'ny voatonga voaniditra teo be dia be mihitsy efa mahatratra eo amin'ny 100 mahery zareo zao ny sasany nalefa nody dia nieritreretina hoe amin'ny herin'ny lakamisy amin'ny herin'ny androany manao anankiray ohatr'izao indray zany zay satria tsy voaray daholo manjary voaray lasa tao aingana be dia tsy mety. Dia ny akoatr'izay ny misy manao crise ny tonga eto dia iny tena raisina ny traitement d'urgence zany atao ny traitement na crise. Fepetra tsara ho raisina angambany ny asma mantsy misy hoe manao crise dia tant que mbola tsy manao crise izy dia tsisy hoe atahorana. Zay mantsy ny tena ilaina an'le test surtout sy misy fepetra maromaro no raisina hoe zavatra tokony evitena tsy apetsika an'le izy surtout raha resaka asthme allergique le izy. Dia ny fepetra raisina fotsiny angambany tsisy hoe dia manahoana loatra fa tsy mila fotsiny ho an'le patient fa mahafantatra hoe mahafantatra ny tena asthmatique izy tsy mila mi-exposé amin'ny vovoka reny izy dia misetroka zay angambany tena fepetra tsara ho raisina mba tsy havian'le crise mandrapatonga ny andraisana anazy amin'ny herin'ny androany. Zava-dehibe ho an'ireo mpitondra marary sy ny tsy salama teny an-toerana ny fizapa-salamana maimaimpona toy izao. Mazava-dehibe anazy moa zany mba afaka mijery an'le vahoaka majinika sahirana matory le manao fitsaboana bojy ny androany. Ty zavoko ty zao izy ty mikoaka rehefa mikoaka izy ohatra ny sitona be ohatra ny kodavarena reny ny ataon'le zaza raha tsy karomina mihitsy tentany amoanan'le reo ka dia tena sahirana be izy. Dia diny izy bola kely io zany dia efa atao le fitsaboana. Tonga bokamboko zao bokany zany ndeny mamako zany mikoaka be. Za zany avy ny bokany zany ndeny mamako zany zay. Maro ny olona tonga namaly ny antso ho an'ny centre médical Faly Avanja eny Ambondrona
tamin'ity fizapahasalamana mahay mampoana ity tafiditra tao anatin'izany ny fijerena ny aretina asma sy ny allergie ho averina nietsika amin'ny alakamisy fa 10 volana Mey izao hoy ny tompon'andraikitra maro mantsy ny marary tonga teny an-toerana nefa mbola tsy voaray ny mpitsabo. Misy vahiny navy eto fanambarako rango atsika vao nanomboka teo mandray vahiny vaovaotsika matonaly tiky mirahalahy vahintsika eto ato monsieur Andry KMN komity manoana Nicolas de ambadika ato koa ilany boka gauche monsieur Mika avy amin'ny FMNS fikambanana miaradia amin'ny Nicolas Stéphane candidat numéro 15 anatin'ny bulletin unique miaraba nareo tonga soa amin'ny plateau radio télé nakaeto miarabanao Michel koranatsika ny anty resaka candidat Nicolas Stéphane numéro 15 anatin'ny bulletin unique niakatra plateau mihitsy anareo monsieur Andry manoana ny Nicolas misy antony manokana ave aminao mbola mamerina ny fiarabana nisy ary miaraba ny vahoaka ny Majanga zay manaraka vaovao am'izao Tapanarivo zao niakatra télé mazay KMN zay tsona hoe komity manoana Nicolas resy latsa zay satria maro reo candidat reo milaza izy reo fa zanaka Majanga manao asa soa anefa zany izay mahita fa fotony Nicolas mbola tsy izy député fa hitanay zany diantanany napetraka eto Majanga zao ka izay zany no naresy latsanay anoana ny candidat Nicolas satria tsy am'izao fotoanany propagande zao ihany vonafatarana Nicolas fa atramizay ka atramizay de Nicolas ihany maro ny zavabitany tsy teny za hoe anisany nampisotro rano namborovy de andriamatoa Nicolas tsy teny za hoe erana malala fa ny 4-4 zay natao corbiara eto tapitanana ny Majunga izay tsisy vola aloha de tobily Nicolas natolotra ho an'ny vahoaka ny Majunga ka faly izay manentana ny vahoaka Majunga mba ifidy sy andratra bato amin'ny candidat numéro 15 amin'ny le 27 io zay nyteny avy amin'ny KMN komity manoana Nicolas monsieur Andro ndro nikorana tamitsika teo fa ambadika ato koa monsieur Mika tonga eto anao nandeha tamin'ny radio télé nakaety miakatra plateau tsika resaka Nicolas korana eto ino azonao ambara ho an'ny vahoaka atsika mbola zafady mbola mamerina fiarabana ho atsika menakavy eto taptanana ny Majunga izay manaraka izao vaovao amin'ny alina zao aisaka ny tokantrano ary misotra napindrana maso izay atsika mianakavy izay mijery ny fahita lavitra ary mbola miaraba ny FMNS rehetra manerana ny 26 fokotany eto Majanga ny resaka moa atsika teo hoe inona ny antony anoanana ny candidat Nicolas Stéphane larana fa 5 ao anatin'ny bulletin tokana tsotra mety tsy hipetraka amina FMNS angamba zany fahatanina zany fa mipetraka ho an'ny vahoaka eto Majanga voalohany izay mbola misalasala anaradia ny Nicolas Stéphane larana fa 5 ary eto amarinina fa izy de lehilahin'Andriamanitra ary efa voatokana ary nandova izy ary rataditsika ngamba fa iandreo Nicolas de efa fanaon'ireo ray aman-dreny beny ary mahafantatra an'izany isika tamin'ny faritry ny Marovainy Manaratsandry Kandrany ny ray aman-dreny beny fananao asa soa zany tamin'ny vahoaka tany ary mbola nitoizany rainy ihany koa zany raha tadiditsika tsara fa nipetraka tary ambadika ny Ofimata eo amin'ny komama amin'ny église vaon'oloko teo ny rainy ary efa nanao asa soa ary nandova izy tsy sanatria mandoza fa mandova amin'ny zavatra tsara ary izy mbola nitoizany hatramizao ka eto manentana atsika vahoaka ny Majanga zay mbola misalasala amin'ny fanoanana ny candidatsika numéro 15 fa io mavita azy satria efa be ny asa soa vitany eto Majanga de onoa fantania manitikitika ihany izy ty nyresaka asa soa tsika teo zay manana ny mampiavaka azy raha ny candidat larina fa 5
Nicolas Stéphane tsy ivona ihany fa efa solombavambahoaka izy tao anatin'ny taona maromaro teto amin'ity districtny Mahajanga voalohany ity ny fahitanareo ny fitantanany sy ny fipetrahany eo amin'ny toerana mahasolombavambahoaka tao anatin'izay taona maro ny fandimby teo zay. Ya marina tokoa zay ary député fa teo izy ary noho ny fahitanay fa vitany atsaka sy andavany zay anjaikitra nankinina aminazy ary nanapa-kevitra izy satria mbola te hanohy sy hanatsara any tapitanànany Mahajanga i Andriamatoa Nicolas zay numéro 15 anatin'ny bulletin unique. Ok, fanentanana re avy amin'ny monsieur Mika andravonantsika le korana. Antsoina atsika rehetra vaoaka ny Mahajanga tsy akanavaka na ianao efa natiny anohana ny député Nicolas na mbola tsy natiny zay mbola misalasala fa tonga ny fotoana ary misy mo miteny any hoe tsisy mbola député doublant zany teto amin'ny tanànany Mahajanga misy izy amin'ny taona 2019 ty de Nicolas Stéphane ka andao atsika hiara entana anohana azy sorato teny foy avy monsieur Andry marana atsika ny fanentanana ngamba de tsotra ihany manentana ny vahoakany Mahajanga izay mba tonga anantona ny bureau fokontany mba haka ny carte électorale tsirairay mba tonga nde hifidy ka raha ohatra hifidy ihany atsika amin'ny 27 io de vidio Andriamatoa Nicolas Stéphane izay mitondra larana numéro 15 amin'ny bulletin unique io fa io ro député ro mavita raha mazonga eto tsotra betraka toko. Apotsika fa monsieur Andry avy ao amin'ny KMN comité manohana Nicolas vahiny teto ndraiky monsieur Mika FMNS fikambanana miaradia amin'ny Nicolas Stéphane. Merci beaucoup nanaiky vahiny tamin'ity matinale ty. Tozatsika foana vaovao kabary mandalo amin'ny tanàna resaka fifidianana zay foana korana fa tonga amin'ny seni ao fitaovana ilaina am'le resaka fifidianana jeretsika reportage. Efa tonga eto Mahajanga avokoa ny fitaovana rehetra ilaina sy ampiasaina mandritra ny fifidianana solombavambahoaka amin'ny 17 Mey 2024. Efa mandamina azy ireo ny tompona andraikitra amin'izao amora ny fitsinjarana azy isaky ny birao fandatsaham-bato. Rahantsika malala zao fa efa mandeha manakoako eran'ny tanàna ny fampelezan-kevitra de manarak'izay zany ny formation isan-karazany efa mandeha koa zao tsika miresaka zao misy formation ary amin'ny Roche Rouge ho an'ny solotenan'ny candidat formation des formateurs izy io anofanana zay formateur hanofana zay ray liste aminy sy ny délégué de vote satria andraikitry ny candidat no manofana ny délégué de vote. Raha mikasika ny fitaovana de efa tonga androany maraina daholo ny fitaovana entina ikirakira ny fifidianana amin'ny 27 Mey. Efa tonga ny lista, efa tonga ny carte mo efa voazarany amin'ny fokontany any, efa tonga koa ny pitsopitso madinidiniky fa ny fanomanana ny fampiofanana ny membre bureau de vote zay ampiomana ny ampiodina ny bureau de vote amin'ny 27 Mey zany de atsoatsy eo amin'ny 17-18 Mey eo zany no anaovana azy. Manaraka tsara ny tetiandro amin'ny fifidianana solombavambahoaka napetraky ny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana na ny seni ny zava-misy amin'izao fotoana izao ho iatrany ny tompona andraikitra. Misy ihany koa ny anjara asa ny candidat tsirairay ao anatin'izany. De zany misy afatra important ho anareo candidat satria nareo tsy maintsy manendry ny délégué isaka ny bureau de vote de fara fahatarany tsy maintsy tonga ty aminay zay fanendrena zay amin'ny faraky 12 ny volana Mey ho avy zao. Aoriny zay de fa tsy isotsony fa tokony eo amin'ny faraky 12 ny volana Mey no farafahatarany andraisanay izay. Ny tombo isa ny mpifidy voasoratra anarany eto amintsika taorian'ny fanavaozana ny lisy-pifidianana farany teo mahatratra 320 sy 1,2 sy 1 hetsy ary miisa 1,20 ny birao fandatsahambato. Amin'ny 15 Mey ho avy izao ny fivoahany io lista tena izy io. Fitaovana ampiasaindreo fa avy amin'ny resaka fifidiana io, resaka politique ty, resaka fifidiana député ty, fa candidat reo mbola samy kila olo manao karanty.
sa mbola setry komba mandia mbo mandia am'zay ty hoe iandro jao amojangaya eto iandro olo roy ahazo place 2020 candidat fa pare ambadika ao leilay Asi candidat numéro 4 anatin'ny bulletin unique ao Asi président ni TGBM Tanora Gaston Boeny miaradia mifampitana koa anatin'ny fifidianana député amojangaya eto jeretsika reportage ino kabary nataony nanatanteraka lanonana fifampiarabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao ireo mpivarotra fikambanany Bekapila eny amin'ny CSB Mahavoky Atsimo tamin'ny alahady fa 5 volana Mey tsy naampy anefa no entomanana teo am-pelatanana ka tonga nilavonjy nitady fanampina tamin'ny Asi filohampanorona ny fikambanana TGBM izy ireo tamin'izany dia tonga nandondom-baravarana tao amin'ny trano fonenan'ny Asi tao amin'ny fokotanin'ny Mahavoky Atsimo ny fikambanany Bekapila mpivarotra eny amin'ny CSB Mahavoky Atsimo namaly ny fangatahana avy hatrany Asi ka nanome omby matavy iray hoanina mandritra ny fety Député Asi fa nahaza omby ay nanao bonane nanolotra omby raiky ana izy angatana izy irin'olo fa tsy agnir'olo tanteraka zavatra kasana voky tompoko hoe nakasitraka zay fikambanany CSB Mahavoky sotra anazy nandray anay tsy niafahafa aminay sotra betsaka tompoko eka magnetagna anareo viavagna aby rô io Asi da nagnatitra omby aminay aomby be olo kane ho tafita amin'ny iriny izy izay angatanay CSB falay voky aninagna omby miangavy anareo ahay zay matorotoragno koa mifoaza agnaraka dianay fa efa nahazo ay ty misaotra député Asi nagnome omby raiky eny amin'ny fikambananay ty raha tsy izy staff boka zao fety matandraka be zao atsika tanora jiaby am'le 25 fifidianagna député atsika mifidy Asi i mavita amikarakara atsika io numéro 4 Andriamanitra fiadanana any omby azy sy tantana ny diany mba ho lany ho député izy amin'ny le 27 tonga mo député nay nagnameza omby raiky vostry be gola soana tany tsy ho voavalinay fô zagnahary antetiny loha mamaly azy miendriky azy koa ary zakany mo tsy roapolo tagno koa izy mo mety mbo ambony ny roapolo tagno mitevy kakazo tsy magnonkogno farany lavo amin'ny tegna ampitevy azy jere tsara sy raha ny kakazo tivegny misaotra to Asi fantatry ny mponiny mahajanga amin'ny raharaha sosialy efa raha mikorina ao anatiny ny fanampina ny mpiarabelona ny fanaovana asa soa Asi mitety vakiparitra maro tany anatin'ny fokotany 4 eto mahajanga mampiavaka azy sady manao asa soa izy no mahita ny olana mianjady amin'ny vahoaka rehetra ireny izy ty ma zany nandroany ty natokana anay ho andreo anabaviko reo ho andreo mamako reo havako reo satria reo io ma zany mivarotra eto amin'ny tanànanay zay Mahavoky Atsimo ipetrako ka nanolotra omby ray ma zany zahay ho andreo mba iara-mifaly iara-mifety ho nofikena amin'ny tampihavanana zay zany zavatra nandroany satria fikambana rehetrarehetra moa zany manao fety dia mba nenay marikitra eto koa ma zany mba nanao fety nandroany satria io ny bazarinay ny fikambanany Bekapila CSB 2 Mahavoky Atsimo efa miara-miasa amin'ny lehilahy-kalaza amin'ny fanaovana asa soa eto mahajanga manoana no sady misafidy manokana ny Asi izy ireo mahita ny toetrany sy ny zavatra ataony eto mahajanga Marina fa Asi efa tao anatin'ny taona maro no nahitany vahoaka ny mahajanga azy amin'ny ity asa sosialy ataony ity fa tsy miandry manakaiky ny fifidianana solombavam-bahoaka vao hita manao etsika sosialy miseho amin'ny fahitalavitra andrematoa Asi
efa mifaninana amin'ny fifidianana solom-bavambahoaka eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany amin'izao fotoana izao. Kandida mahaleo tena na antsoina hoe indépendant, tsy miankin-doha amin'ny antoko politika, mitondra ny laharana fahaefatra ao anatin'ny bulletin tokana. Ok, hitatsika teo kabary nataony candidat numéro 4 Assi. Tsika vola fivavaha. Resaka fivavaha kabarin'ny l'église, vao ny oloko misy programme amojangaya eto misy programme amojangaya eto l'église vao ny oloko. Pasteur andreo manambara amitsika ndraiky mikorana amin'ny télé eto, amin'ny radio eto hoe ino ma programme miaraka amin'ny vao ny oloko anatin'ny weekend ity. Enery tompoko raisinao fifaliana indray ny miantrano antranonao amin'ny alalan'izao fotoana mahafinaritra izao sy ty fandarana ity. Pasteur Rijaso avy ao amin'ny trano fivavahana vahoan'oloko ex Ofimata Pasika Mahajanga be ao ambaditry ny orinasa Komama na ampitany EPP Barita Analakely na avy aty amin'ny Sikora ianao dia mandroso lolo mihoatrano rond-point dia ao ny trano fivavahana vahoan'oloko rehefa mitodika miantsinanana ianao fanila trano amin'ny orinasa Komama. Manana anjara fotoana anisan'ny tena ngeza be isika ho toy an'lefa noresantsika zany tamin'ny asabotsy teo ao anatin'ilay domination spirituelle. Zava-dehibe tokoa io satria fahefana ifehezana ny zavatra rehetra. Ho atoranao ny lalana andraisanao fahefana, atoranao ihany koa ny fomba ivoahana amin'ireo karazana endrika fatorana zany izay mety mangeja, mamatotra, manidina ny fiainanao. Zava-dehibe ny fahafantaran'ny olona anankiray ny tokony ho ataony sy ny zavatra tokony ho raisiny zany manoloana ny fivavahana. Indrindrindrindra itony resaka fanompoana n'Andriamanitra itony dia maro ny zavatra tokony ho fantatrao mba hatonga anao zany tsy ho mpanaratra ny rano fotsiny, na hoe hatonga anao ohatra hoe mandeha fotsiny amin'izao nefa tsisy ninninina, tsisy zava-mitranga, tsisy ninninina amin'izao, tsisy ninninina raisinao. Fa tadidio tsara fa ity fivavahana zay resahana aminao ty dia tena manova fiainana. Betabe arak'ireny fijonao vavolombelona hitantsika matetika ireny amina fandarana fa maro ny zavatra ataon'Andriamanitra. Misy olona mitsidra mandritra ny fotoana maro nihinana fanafody ny tsabona fa tsy nety sitrana fa isorana ny tompo fa ambadika an'ilay vavaka délivrance dia sitrana le olona. Misy olona efa nilozany vady nandritra ny 5 taona tsy moramora zany ary ozy izy le rem-pianakavianany kiray hoe izy ara pasteur ozy izy efa nanambady tany ivelan'ny tany mihitsy ary efa niteraka ray tany fa ny mahafinaritra rehefa atao le vavaka dia niverina ny atokantrano ihany. Zavatra sarotra tokoa izy ary ohatrany hoe tsy mampino intsony noho ny amin'ny zava-mitranga fa rehefa atao ny vavaka dia miova ny zavatra rehetra. Misy olona mpandraraha niasa manao ny zavatra rehetrarehetra manam-bola amina million maro fa hananan'olona trosa amina million maro ihany koa dia hoe fa maninona ary satria misy karazana asana fanaraty zany mifehy azy na midomine amin'ny fiainany, zany hoe manjakazaka ao amin'ny fiainany ao. Tsy hitan'le olona zay atao, izy miezaka mampiasa vola, miezaka manao any zavatra zay tokony azo atao fa tsy mety tafavoaka mihitsy. Dia hoy aho hoe ity tolotra tsara be ho antsika rehetra eto Mahajanga sy ny manodidina ary tena asoa indrindra ny fiainanao amin'ity arapitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina ity. Avavaka matanjaka ny ataontsika isy délivrance ngeza be zay ho tanterahantsika ao anatin'io amotehana, andravana ireo karazana herina fanaraty zany zay amin'ny fiainanao. Tadidio fa matoy ianao tsy afaka dia misy miazona, matoy ianao tsy lasa dia misy mitazona, matoy ianao tsy mandeha ny fiainanao dia tadidio tsara fa misy miazona zay amin'ny fiainanao. Ary io fiazoma amin'ny fanahinao io dia tsy maintsy fongorona io aloha. Tsika maika any amin'ilay hoe tototry ny olana aiza indray ny indram-bola mahana an'ity troso ity, ahoana ny ahafahan'ity fiainan'ity mandeha. Maika tsika hampandeha an'ilay fiainany fa tadidio anefany fa tsy afaka mandeha io fiainana io raha misy miazona. Ka nompote atsika zay miazona amin'ny fiainanao. Ireo karazana asana devoly zany miazona amin'ny fiainanao, mety vokatra famosaviny, mety vokatra na fielonana izy io fa mandeha ny fiainanao dia misy olona mialina anao satria ampiasaina fahavalo iazona amin'ny fiainanao zany ao anatin'izay. Dia hoy aho hoe mety ho anao tsy mahita tory, misy zavatra mandendehany amin'ny tsipinao mamy, tratran'ireny karazana fibrome, kyste, mba te tsy aby teny ianao fa tsy manam-bola, lafo ny fandindina. Dia hoy aho hoe misy ny fandindina mamay-poana ao amin'ny Jesosy Kristy.
afaka didiny jesosy mamaipony anao amin'ny resaka fana io mihetsika mifanamasina dia miasa amin'ny fomba magaga tsy takatry ny saina ka anome hery anao andriamanitra ifehezanao ny fahavalonao ifehezanao ny zavatra rehetra zay moa ny antony andraisantsika ny telo hevitra ty fahefana mifeny zavatra rehetra ity na ny domination spirituelle zava-dehibe izy io ho dominentsika ny fahavalonao fa tsy izy ny tokony anjakazaka fa ny herin'andriamanitra sy ny fahasoavan'andriamanitra hiasa ao anatinao dia anjaka sy ifehinao fa tsy azo ny fehezana intsony ka manapetra ny eto amin'ity invité plateau ity fa hoe hoe rapitso asabotsy miona mivantantsika tongava lolo satria lasa sahirantsika indrindrindra ho anao rem-pianakaviana mitady toerana raha vitaratara fa tongava loloa dia mba mahazo toerana tsara ianao zany ao anatin'izay manomboka amin'ny siviora ny fotoanantsika fa afaka tonga ianao amin'ny fitora sasany dia afaka mahazo toerana ao anatin'izay eny amin'ny trano fihavanavahaony olo koa eksa ofy matapasika majanga be ao ambadika ny orinasa komama ho tahin'andriamanitra ny fiainanao eo amin'ny écran na ara-telefona dia afaka maky ianao ho atsika memonjam-peo dia afaka mandray ny 034 21 753 50 034 21 753 50 samy ho tahin'andriamanitra veloma tompoko amango propagandinazy candidat numéro 5 candidat VV na VV Jirama moa koa aizantsika azy amojangaya eto candidat izy numéro 5 izy anatin'ny bulletin unique koa atsika fa mijery bulletin iny numéro 5 ndro misy nanazy candidat VV misy olo maromaro navy taminanay teto manoana manampy candidat VV nanambara le programme amin'ny fin de semaine ty amaray zahay zanaky Vangaindrano dia miangavy zanaky Majenga mba hanoana ny VV ho député ny Mahazanga indrindrandrindra moa zanaky Sud-Est koa ilazana fa hanoana ny VV ho député dia anesa omby isika amin'ny Sabosy eo a Gerdekela ho avy agny Sararano isika zanaky Vangaindrano de ohatran'izay koa moa zanaky Vangaindrano ray manontolo telotroky zany de miangavy anareo mba samby ho tonga maro hanesa omby hanotrina ny VV hilasaky député agny amin'ny Barakaty sotra besaky zahay moa de manosika za cité ohatrany ngobolanay izay zanaky Vangaindrano voalohany Serabana miaraba zany mpiasa ny RTN na miaraba zanaky Majenga eto zahay Asimasinganana anolotra ny VV ho député numéro 5 ka miaso ny zanaky Sud-Est manontolo hanoana ny VV ho député numéro 5 toraky zany koa ny zanaky ny Telotroky manontolo Siakanavaky en Petit Plage Ambourvy Ambondrina Majenga manontolo miaso zahay zanaky Sud-Est hanoana ny VV député numéro 5 amin'ny Sabosy Folakandro anesa omby eo amin'ny Jardin-Kela ho avy amin'ny Katy ka manentana ho atsika rehetra surtout ny tanora feno valo amby folo tao mba hitondra kara-panondro amin'ny fotoa izay ifidiana ka manentana asika ny zanaky Vangaindrano sosa to magnampy an'izay moa dia manentana ny zanaky Majenga ray manontolo mba hifidy ny député VV numéro 5 miazafady antsika vahoaka ny Mahazanga hanoana ny VV amin'ny le 27 mai handasa batonazy isika vahoaka ny Mahazanga ary sokoatran'izay isika zanaky Grâce Sud-Est eto amin'ny faritany Mahazanga mba handasa bato ny VV amin'ny le 27 mai ho avy zao toraky zany isika zanaky ny district ny Vangaindrano ngobolane ngobola ity de ambola sitrany etapy hoan'ny akoho tozao hoan'ny akoaky ary de masina malo ka vavy asindro io VV zanasika mangataka aho zanaky Vangaindrano mba handasa bato anazy isika amin'ny le 27 mai ho avy zao faharoy izay
amin'ny saboso maray tolakandro amin'ny telo ora sy diso ao amin'ny zariday kela hanesao bisika ho tongagna mibaraka aty samby mitongava tompoko mbela hoeky le varivaritsy feliky iny varivaritsy jiaby mahavelitsegna reo fa andiraiky sy misolano zato tompoko lahy tompoko vavy mba miangavy asika zanaky vangaindrana mba mitongava asika amin'ny andro saotra tompoko lahy saotra tompoko vavy. Ok, zay le programme miaraka amin'ny candidat numéro 5 VV na VV Jirama io moko ndro aizan'olo azy amin'ny Amaray raha io amintsika amin'ny tanàna Mojanga eto candidat anatin'ny district ny Mojanga 1 fa korananakay amintsika jiaby to misy candidat 520 amin'ny tanàna ty eto amin'ny district ny Mojanga 1 eto 520 mianaday reo ao. Atsika zany maromaro le candidat fahitatsika any nandeha tamin'ny télé teto koa kofa atsika tsy mandeha mifidy olo toananao ndraiky le olo teneninao fa tianao tsy lany tsy possible fa anao mila mandeha mifidy amin'ny 27 mai io hoe anise fidiko candidat numéro 17 ohatra zany zay raha anao koa tsy mandeha mifidy tsy possible babin tianao kareto mivavabe antrano any fa anao tsy mandeha mifidy azy tsisy varany andana anao mifidy 27 mai zay tony nakay tsisy korana maro fa atsika iresaka kabarin'ny fivavaha resaka l'église mipody ndraiky koa izy ty fanainy voninahitra miaraka amin'ny lehilahy Ndranahary pasteur Isidoro misy fitetezam-paritra nataon'ny pasteur Isidoro andrianirina izy mila manitatra to mila ataony bevatany enty le place misy fianakavimbeny fanainy voninahitra jereo ma reportage ty manova olona manova fiainan'olona changing people changing life Nabatera sady mifoka jamala zao mifoka sikara misotro toka mampijaly vady mampijaly vady foka jamala misotro toka sikara ty hiala am'izany zao ianao hiala am'izany sambanao andrano tonga eto sambanao mivavaka ato androany aiza vadinao io zao vadiko koral izy koral aiza vadinao avitenao aiza mivadina ndry tsy mampijaly intsony ianao manomboka androany fa ianao sambany vao androany tonga eto vonona ianao nompon'i Jesosy vonona zao tsy sikarana sikara brekeka isandrato ny tanany vonona no eny ty dianao ty ianao vonona zao tompo mamindra fo amin'ity lehilahy ty ny herin'Andriamanitra ampitaiko any aminao zao ny herin'i Jesosy midina any anatinao ny herin'Andriamanitra mialy io zavatra nampijaly anao io mialy asy mialy sikara rongona toka fampijalim-bady sotsodinasy izanarany izanarany lexa iny izy naninona ianao teo naninona ianao maivamaivana zao pasteur fa inona nazo anao teo tsy tadidiko zavatra nazo nake misy herin'Andriamanitra nidina tany anatinao tao nanala sigara toka sy ny zavatra rehetra biso manaraka rahala Alex tadidinareo ve izy zay teto tamin'ny alady zavatra teneniny teto zaho izy mampijaly vady avity ny vadiny zaho mampijaly vady izy mitsy no niteny an'izany misy manko izy io efa miteny anao mampijaly anakay za mampijaly anao nefa izy mitsy no efa mijoro vavolombelona hoe za mampijaly vady zay ny teny anao tamin'iny mampijalianao izy fa naninona izy ampijalianao tsy maheninareo tsy fidina anakay le izy fa le asan'ny satana zany ro fantatro mihitsy satana le mampiasa anao am'izay fantatro mihitsy zay inona le fampijaliana ataonao am
Sy teniny zany dia ohatrany tsy arahako mihitsy. Eo ninakay foana zany ro tiako tanterahana fa ny anazy tsy tanterahako mihitsy. Eo lasa miady amin'izay zay mivady boko mifamaly. Zao ndraiky mbo tsy nikasy tanana anazy fa indray mandeha zay foana zao ro nikasy tanana anazy. Ina daholo ny foka ianao nisotro anao? Za sady mifoka rongony zany sotro toaka mifoka sigara. Da tonga zakay te hiala za mahita le olona afaka za ohatran'ny mangetaheta be. Samby anao tamin'ny alady iny tonga tamin'ny complexe tamin'ny 27 avril iny. Ya. Dia inona zavatra tsapanao rehefa nivavaka ianao iny teto? Tsapako tamin'ny lahady iny zany ohatrany maivamaivana zao. Fankaty be nareo? Mbola mitomony fitoam-bavaka, mbola nasako anao ihany koa fitoam-bavaka isaky ny asabotsy maraina manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny tao volany andro etsy amin'ny Maison de la Culture, ary mitoy ihany koa ny isaky ny alady manomboka amin'ny 7 ora sasany etsy amin'ny gymnase couvert izany. Manasa anao amin'ny tiavana ny tenako satria maro ny olona nefa nandray fanafana, maro ny olona nefa nandray fanasitranana, toronao indray zao, anjaranao indray zao mitongafo. Isaorana an'Andriamanitra moa fa manomboka izao ihany koa dia misy ny fitoam-bavaka iaranao fianakaviam-ben'ny farany voninahitra isaky ny alarobia atoandro manomboka amin'ny 12 ora atoandro ka hatramin'ny 2 ora tolakandro tsy aizanao anatanterana io fotoana io fa eto amin'ny Maison de la Culture izany. Manomboka amin'ny 7 maraina dia efa misy fandraisan'olona ho anao zay mila dinidinika, mila resadresaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, mila toro-hevitra, mila vavaka fametrahan-tanana ihany koa dia mandray anao ampitiavana ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina. Azadinao ary ny fotoanantsika alarobia avy zao eto amin'ny Maison de la Culture manomboka amin'ny 12 ora atoandro ka hatramin'ny 2 ora tolakandro izay misy fandraisan'olona manomboka amin'ny maraina. Ny sabotsy kosa mbola eto amin'ny Maison de la Culture ihany manomboka amin'ny 7 ora maraina, alahady gymnase couvert. Santain'Andriamanitra. Ewa azadino koa fotoana ny vaovao koa amaray midi 20 eto amin'ny radio télé nakay. Zay amaray koa midi 20 vao misy fa kabary mandalo amin'ny tanàna niany ty fa vita le korana nambara nanareo maromaro izy teo reny nankia joma fafolo ny volana May 7 veloma jiaby fa maray mantsana koa misy kabary mandalo amin'ny tanàna hafa.